Svelte Fitness Club manolotra anao. Alady fa 14 ny volana febroary ampikafaliana indray notsidiana ny tokantranonao amin'ny ity arivariva ity atao anatin'ny fandarana mahery izay mitinananao ireo vaovao misongadina eo amin'ny sehatra ny fanatanjahantena tamin'ity herinandro ity. Ety ampiandohan'ny fandarana dia tsy haintsy araba n'ireo mpifankatia izay mankalaza ny andron'ny Saint Valentin ny fetin'ny mpifankatia androany 14 febroary. Hoentsika anomboana ny fandarana ary tony mazatra dia ny taranja baolina kitra ny marimarina kokoa dia ny Orange Pro League izay fiadinan'ny tompon-daka nasionaly taranja baolina kitra izay maro-panaraka amin'izao fotoana izao. Ireo lalao-tara amin'ny andro fahadimy ho an'ny conférence nord no nitanterahana Maly Asabotsy teny amin'ny LGK Plus Stadium bypass ho an'ity fifananana Orange Pro League ity. Lalao anisan'ny nandrasan'ny be somaro tamin'izany ny fionana teo amin'ny ekipan'ny Jet Kitana Vanitasy sy ny ekipan'ny Fossa Junior FC avy any Boeny. Nisaraka tsala rainoray ny ekipan'ny Jet Kitana Itasy ny Fossa Junior FC Boeny Maly Asabotsy teny amin'ny LGK Plus Stadium bypass nandritra ny andro fahadimy ho an'ny conférence nord amin'ny fiadina ny tompon-dakan'ny Madagasikara taranja baolina kitra na ny Orange Pro League. Nanokatra nisa ho an'ny Jet Kitana itsito teo minitra 7 rehefa nazo tolotra tsara petraka avy amin'ny Dody. Taorin'izay dia nanamafy ny fanafiana ka napiditra ny sambatra teo amin'ny toerany santatra ny Fossa Junior. Nisy vokan'izany teo amin'ny minitra 7 rehefa nanasahala nisa ho an'ny ekipan'ny Boeny sambatra. Tao anatin'ny fizaram-potoana faharoa dia nanindry tanteraka amin'ny Fossa Junior FC ary mitady ny irika rehetra hibatana ny fandresena. Tsy nisy tafiditra tao anatin'ny araton'ny joma nefa ny fanafiana Sesilany nataondry Zildasy sambatra ary Radokely. Taoriny vokatra iny dia niakatra kely eo amin'ny larana faefatra amin'ny Fossa Junior FC ary manana isa 5. Mijanona larana fahatelo kosa ny Jet Kitana manana isa 7. Ny aloha izay ho an'ny conférence nord ihany dia alaviny Kosfa Nalamanga tamin'ny isa 4 noray ny ekipan'ny Tia Kitra Atsinanana. Nahazo isa 10 arak'izany ny Kosfa ka mijanona hatrany eo amin'ny larana faharoa aorian'ny 5 FC.
mbola mitanany laharana farany kosa ny ekipan'ny Tiakitra taoriny fahareseny iny. Raha tahaka izay ny lalao nataony andro ny sabotsy dia lalao telo ho an'ny conférence sud kosa ny tanterahana andrano alady teny amin'ny LGK plus stadium bypass sy tany amin'ny kianja moderna Pasambaza Fianaratsoa tany reto ary ny vokatra atao anatin'izay lalao telo ho an'ny conférence sud ao anatin'ny Orange Pro League izay. Voulez-vous perdre jusqu'à 30 kilos, changer de garde-robe ou avoir une taille plus fine et plus svelte? Votre souhait sera exaucé chez Svelte Fitness Club 6 à Bypass. Tout est possible car nous sommes là pour vous aider à atteindre votre objectif à l'aide du sport tel que le cardio, le full body, le dancing fit, le CAF et la Zumba. Sans oublier le coaching minceur et diététique ainsi qu'un suivi hebdomadaire. Une équipe dynamique, accueillante et professionnelle vous attend. Alors venez vite nous voir. Raha tahaka izay ny teny kianja dia nisy indray ny vaovao eo amin'ny resaka fitantanana notontosaina ny alarobia tolakandro teo tokoa teny Ampefiloha mantsy ny fanaovatsy ny mpiara-miasa teo amin'ny Knaps sy Nicolas Dupuis mpanazatra ny Bariany Madagasikara amin'ny tetikasa fiahina ara-tsosialy ny mpanao fanatanjahantena malagasy amin'ny ankapobeny indrindrandrindra afa ny mpilalao baolina kitra. Hatramin'izay dia nipetraka olana goavana ho an'ny mpanao fanatanjahantena malagasy ny mahakasika ny hoaviny rehefa tapitra ny fotoana ekaran'ny kianja sy hatanjahany. No izay anton'izay indrindra no nahatonga ny Knaps nanapa-kevitra hanokatra tetikasa fiahina ara-tsosialy ny mpanao fanatanjahantena malagasy amin'ny ankapobeny. Ny alarobia tolakandro teo no nanatanterahana ny fampahafantarana izany tetikasa izany teny amin'ny foiben'ny Knaps Ampefiloha. No safidin'ny Knaps ho masovoany izany tetikasa fiahina ara-tsosialy ny mpanao fanatanjahantena izany ary ny mpanazatra ny Barea Nicolas Dupuis. Nandritra ny fifanaovatso ny mpiara-miasa ary no nilazany Mamy Rakotondray-be tale jeneraly ny Knaps fa ny mpanao baolina kitra aloha no isatarana ny tetikasa. Amin'izany no isiany ny fitsinjovana azy ireo amin'ny fisotrondrononina sy ny fiantohana azy ireo raha sanatria misy ratra na loza mahazo azy ny kianja. Antony ny safidianana Nicolas Dupuis ny fahitana ny fahombiazany tamin'ny fitantanana ny fanatanjahantena malagasy ka ahafahany manaparitaka ny tetikasa amin'ny tontolo rehetra izay esany. Fantatra ihany koa fa hosokafana ho an'ny mpikambana rehetra izay isehatra ao anatin'ny fiahina ara-tsosialy ny complexe sportif Votovorona. Ity fotodrafitrasa ity izay nikatona tao anatin'ny fotoana lavalava ihany noho ny olana teo amin'ny fitondram-panjakana sy ny mpitantana teo aloha. Nampanantena moa Nicolas Dupuis fa hosatarina amin'ireo ankizy kely andray anjara amin'ny fifaninanana itiliana ny mpilalao andrafitra ny Barea Academy sy any amin'ny ireo mpilalao andrafitra ny Shanna izay hotsongaina ao amin'ny Orange Pro League ny fanentanana. Teo am-pamaranana dia nanambara ny tale jeneraly ny Knaps fa santatra fotsiny ihany ny anaovana ny fiahina ara-tsosialy ho an'ny mpanao baolina kitra satria hitatra any amin'ny taranja hafa izany ao aoriana. Nandritra ity fanaovana ny fiaraha-miasa eo amin'ny Knaps sy ny mpanazatra Nicolas Dupuis ity ihany koa no nanararaotana nanontaniana mahakasika ny fampivondronana ho an'ny ekipa pirenena malagasy na ny Bariany Madagasikara amin'ny toen'ny fifantsanana ho an'ny CAN 2024 lalao roa lehibe tokoa ny mianjo ny Bariany Madagasikara ao anatin'izany toy ny fifantsanana andehanana any amin'ny CAN 2024 zany eo aloha ny fionana andehana fianany Ethiopia any an-tanin'izy ireo ny fandraisana ny Niger eto a Madagasikara. Tahaka izao ny fanazavana noentin'ny mpanazatra Nicolas Dupuis mahakasika izay fampivondronana izay miteraka resabe eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra malagasy izay. Les dates FIFA sont très strictes, que nos joueurs appartiennent au club professionnel et que les clubs professionnels sont tenus de les libérer le jour de la date FIFA. Donc, on va envoyer en temps en heure les sélections, d'accord, 15 jours à peu près en avance,
Et on ne pourra avoir nos joueurs que le premier jour du créneau FIFA prévu à cet effet. Je crois savoir, ça doit être du 20 au 30. Alors, oui, les Éthiopiens sont déjà en train de s'entraîner, malheureusement, et nous, on ne peut rien. Nous, on n'aura nos joueurs que le 20. 20 disponibles pour un voyage à aller à 10, donc 21 disponibles sur terrain, sans doute pour jouer le 22. C'est un sacré challenge, c'est très difficile pour nous, mais malheureusement, on ne peut pas faire autrement. On aura un peu plus de temps pour le deuxième match que tu sais contre le Niger, qui devrait se jouer le 30. Là, on aura un peu plus de temps pour préparer. Vaovao mahakasika ny Barea ny Madagasikara hatrany dia fantatra fa ilalao ao amin'ny ekipan'ny Al Markiva SC division faharoa any Qatar Ibrahim Amada izay irakiraka ao amin'ny Barea ny Madagasikara tanjon'ny mpitantana ity ekipa Al Markiva SC any Qatar ity mo niakatra ao amin'ny sokajy division voalohany amin'ny topolalovana manaraka izay no nahatonga azy ireo akany Ibrahim Amada mba namafy ny fanafiany sy ny irakiraka ao amin'ity ekipa ao amin'ny sokajy division faharoa any Qatar ity. Mifindra ao amin'ny ekipa ny Al Markiva Sport Club sokajy division faharoa any Qatar Ibrahim Amada. Ity club ity izay mitana ny larana fahadimy vonjimaika amin'ny fananana sokajy division faharoa any an-toerana. Fanamby-goavana napetraka ity irakiraka malagasy ity nandritra ny fanaovatsy ny fanarahana ny ampiakatra io club io ao amin'ny sokajy division voalohany. Mahatoky tanteraka sy miantehatra amin'ny faiza-manao ny mpilalao malagasy ity moa ny mpitantana ny ekipa ny Al Markiva SC. Mampiavaka ny Ibrahim Amada ny fahaizany mipetraka eo amin'ny toeran'ny irakiraka na manafika io na miaro. Eo ihany koa ny fifehezany takalavitra. Manginy fotsiny ny fahaizany manolotra eo lohalarana miara milalao aminy. Tombony ho azy ny fananany tanjaka raha sanatria tojo-olana amin'ny famonom-baolina ny ekipa dia afaka mipetraka ho lohalarana ihany koa Ibrahim Amada satria io ny toerana nametrahany ny mpanazatra azy fony izy mbola nilalao teto an-tanindrazana tao amin'ny ekipa ny akademiny antsika tao Antsirabe. Amaranantsika ny pejony baolina kitra dia ny vaovao mahakasika ny mpanazatra atao any Antsirabe nanomboka ny 9 febroary lasa teo ka ifarana ny 14 febroary eo avy izao tokoa mantsy ny fiofanana ho an'ny mpanazatra azahoana ny mari-pahaizana licence CECAF karakarain'ny sampana teknika eo anivon'ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra. Tsikaritra fa saika ireo mpanazatra tanora avokoa no niditra ao anatin'izany fiofanana azahoana ny mari-pahaizana licence CECAF izany. Nosokavana tamin'ny fomba ofisialy ny alatsinainy 9 febroary lasa teo tao amin'ny cercle mixte de la garnison Antsirabe ny fiofanana ho an'ny mpanazatra maniry azy ny mari-pahaizana licence CECAF ho an'ny taranja baolina kitra. Aritra 17 andro ny fiofanana izany hoe ifarana ny 14 febroary ho avy izao. Mpanazatra misy 30 avy amin'ny ligue paritra Analamanga Atsinanana Vakinankaratra ary Diana no miatrika izany fiofanana izany. Tsikaritra fa saika mbola tanora avokoa ireto andian'ny mpanazatra miofana azo ny licence C any Antsirabe ireto. Tranga izay manam-pirofo ny fanomezana sehatra ny tanora eo amin'izany asan'ny mpanazatra izany. Tahaka ny fahita hatramin'izay dia mizara roa mazava tsara amin'ny fiofanana. Eo aloha ny fampianarana ambony latabatra mahakasika ny fitondrana sy ny fanazarana club. Sady ihany koa nefa ny fampianarana eny an-kianja amin'izay fianarana noratovana teny ambony latabatra. Taorian'ny fivoahan'ny andiana niofan'ny tany Mahajanga ny farany taona 24 teo dia andasana ny fampiarana ny faiza-manao noratovana reto mpanazatra niovana tany Antsirabe ireto. Aorian'ny 14 febroary ivoahany amin'ny fomba ofisialy. Eo amin'izay taranja iraisana izay hatrany fa ny taranja basket indray no ivadiantsika manomboka eto ny ainga teto andrenivohitra ny alakamisy maraina lasa teo ekipa pirenena malagasy taranja basket Stade Lela andeha hiatrika ny fidinana fahatelon'ny fifantsanana andeha anana any amin'ny dingana famaranan'ny Afrobasket 2024 fifantsanana farany izay atao any Tunisia hatreto dia mbola ratsiratsy toerana aloha ny ekipa pirenena malagasy sokajy Lela ao anatin'io dingana farany ny fifantsanan'io araka izany no tokony anaovan'ny ekipa pirenena malagasy sokajy Lela ezaka goavana ahafahana tonga any amin'izany hoe dingana famaranan'ny Afrobasket 2024 ho tanterahana ny Kigali Rwanda izany.
Ny talata lasa teo namoaka ny anaran'ireo mpilalao 12 andeha hiaro ny voninahim-pirenena ny Tunisia ao anatin'ny fidinana fahatelo faran'ny fifantsanana andehanana ny Afro Basket 2024 ny Federasiona Malagasy ny taranja basket fifantsanana farany izay atao ny 17 ka hatramin'ny 20 febroary io avy izao. Mpilalao mila ravinahitra ny velany misa 4 moa no tafiditra sy natsona ao anatin'izany ekipa pirenena Malagasy taranja basket sokajy lehilahy izany. Saivina fa ao anatin'ny vondrona miaraka amin'ny Tunisie, Centrafrique, RD Congo no misy ny Malagasy. Ekipa telo voalohany isam-bondrona no tafita amin'ny dinga famaranana atao any Rwanda. Taorin'ny fidinana roa voalohany natao dia ratsiratsy toerana Malagasy ka tsy maintsy miady mafy amin'ity fidinana farany atao any Tunisie ity raha te azo ny tapakila atongavana any amin'ny dingana famaranana. Alakamisy maraina teo moa no nanainga ny délégation Malagasy ny azo any Nosbe izay toerana andraisana ny fiaramanidina ho an'ny Tunisie. Ireto avy ary ireo délégation Malagasy ho an'ny Tunisie filohan'ny délégation Randriamandimby ary Nirina Jimmy Désiré, Mpanazatra Ra Samuel Tojo Hery, mpitsabo ny docteur Randriamiaja Georges Pierre. Ireto kosa ireo mpilalao 12, Laonton Ridge 1.7 US Aubenas any France, Razana Mahenina Kiady Mijoro 1.7 Gate Chalon any France, Randriamapionina Eli 1.7 GNBC, Mandim San Constant Fabrice 1.7 GNBC hatrany, Aboutou Valérie Olivier 1.7 Askutatsinanana, Ratsimbazafi Lalason Irina Michel 1.7 milalao any amin'ny BCM Mayotte, Ravelo Manatso John Luciano 1.7 Askutatsinanana, Afara Lamonja Romain Mikaolos 1.7 mpilalao ny Sebam Maboeny, Solomanana Anthony Nelson 1.7 Sebam Maboeny hatrany, Amour Francis Ramanampamonjy 1.7 GNBC, Solondrainy Alpha Jean Arnold 1.7 mpilalao ny Cospien Analamanga, Rary Manantoanina Sitraka 2.7 cm Elan Chalon any France. Manomboka eto isika dia hiaraka amin'ny namana Norbert Rakotomalala ao anatin'ny fanadihadiana satria hiresaka ny baolina lavalava indray isika. Noromban'ny ekipan'ny TMTR Tanambo 2 ny amboara vilany be sy ny vola 5 sy ray hetsy ariary natolotry ny tranombarotra Oxygena ho an'ny mpandresy tamin'ilay tournoi Oxygène taranja baolina lavalava izay mikarakaren'ny ligue nationale fifanana izay natao tany Antsinana ny Nosy tany araka izany ity hoentin'ny namana Norbert Rakotomalala ity. Noromban'ny ekipan'ny TMTR Tanambo 2 ny amboara vilany be sy ny vola 5 sy 3 hetsy ariary natolotry ny tranombarotra Oxygène ho an'ny mpandresy tamin'ilay tournoi Oxygène taranja baolina lavalava izay nikarakarain'ny ligue ny Antsinanana. Resin'ny TMTR tamin'ny isa tery raika amby folo nosivy ny Tanaby sy Tanamborizano. Ny TMTR araka izany no nandrobaka ny lela vola 5 sy 3 hetsy ariary ny ampin'ny vilany be natolotry ny mpikarakara ho amboara tamin'ity lalao ity.
Manindry taloha tamin'ny ankapobeny dia niady ny lalao ny fandanja tsara ny rotota teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia nitarika tamin'isa 4-3 ny temitera-Tanambo 2. Teo amin'ny fidirana faharoa dia nitarika tamin'ny 13 ny TMTR rehefa nahatonga baolina nety tanana. Taorin'izay dia nanindry mafy ireo mpilalao ny Tanabizy ka nifanakaiky nisa teny amin'ny solaitra be 2-7 izay tsy niova intsony. Naneho ny heviny ny kapiteny Rototo taorin'ny lalao. Ny équipe aloha amin'ny ankapobeny Bouffé le nidalao tena amin'ny entraînement dia nitaterana. Hoanay amin'ny resaka teknika zay ekipa zokony zay dia zay matanjaka ao anaty patin-davant dia mandeha ho azy ny vidalao anay izy ekipa vonisona. Mafy ny lalao ka, mafy ny aty fa arabaina zareo. Arabaina dia manaraka zany zay manarana misy lesoka teo misy mety moa tsara io. Inona zao nitany hoe lesoka ho anareo zany tamin'ny androany? Le anaty déployé zany dia le baolina mamaika. Manao ahoana ny fijerinao ny afo teknika ny rugby zany aty Antsinanana? Raha oharina amin'ny efa voatsika ka, voatsika, fa mety tsara. Nanome toky ny mpanohana ny lalao fa santatra Mbavarano ihany ty andiany voalohany ty fa vonina hatrany ny tena ny ampandrosin'ny rugby aty Antsinanana. Voalohany indrindra aloha dia fitiavana an'ilay lalao a. Efa hatramin'izay zay no tao anatin'ny tontolon'ny lalao. Dia satria ariana koa zany fantatra hoe malgré ilay ankizy liana amin'ilay izy le tarantsy dia efa miroboroboka izy Tomasina dia anisan'ny fankafizana an'ilay izy koa. Tao anatin'ny fotoana maromaro ngamba ny lazako anazy fa anisan'ny tena miroboroboka sady karakara koa zany efa manomboka misongadina hatamina minimum zany efa misy sady. Manao ahoana ny fahitanao no avin'ny rugby aty Antsinanana? Fahitako anazy mitsara ary tena tsara mihitsy satria Teo Tomasina taloha efa le bebe taona vao milalao fa zao tsy efa manomboka minimum kade fa ny manana koa be da be tantana indrindrandrindra. Marina fa valo no isan'ireo club ao anatin'ny ligny Antsinanana. Ny lohany lalao famaranana dia nanatanteraka ny fivoriam-be ny ligny Antsinanana ary mbola nahazo ny fitokisany 100 ireo mpitantana. Eo amin'izay vaovaon'ny baolina lavalava izay hatrany dia mbola nahazo ny fitokisana 100 isan-jato tamin'ireo fileovana izay tantanin'ny ligna Antsinanana eo amin'izay taranja rugby izay taorian'ny fivoriam-be ara-potoanana ny AG izay nitanterahana ny sabotsy lasa teo tany Tomasina tany. Zay fatao isa-taona zany izy io amin'ny assemblée générale zay takon'ny fédération sy ministère zany dia tsy maintsy manao assemblée générale ary vita tsakasin-dava zany ny assemblée générale zay nahazahoany l'équipe atao anatin'ny ligue atitys ilay zany amin'ny fitantanana ty ataona roapolo sy arivo raiky amin'ny roapolo sy arivo ty ny vinavinan'asa zany amin'ny taona zay diavitsika zany dia vao vita zany io tournoi ny oxygénie dia hiditra amin'ny tokony 29 mars sika dia avy ndray zany tsika hiditra amin'ny tokony 26 zany ny coupe de l'indépendance zany dia ny coupe président ary ny championnat régional. Eo amin'ny tombony aloha zany dia ny Antsinanana rugby zany dia mikarakara tournoi foana apazaka amin'ireo sy mety zany lalao baolina lavalava ary ny sakana
ho an'ny atsinana rugby zany dia resaka kendo zany satria zany dia hitantsika amin'izany zany ny fitanomanana ny final ty fa efa tamin'ny ray mahery tsika vao nahazo mikanja nefa tsika tsy mahanakanja hoe natsokanao amin'ny rugby mbola atao eo zany ny traçage sy ny karazana dia taratsika mikendry zao dia miova efatra ambin'ny folo minitra nefany miandro zay zany sakana ho amin'ny atsinana rugby misy fanamy zany zay nataoko tamin'ny fédération hoe amin'ny taona izay tantanako ty enina ambin'ny folo sy arivo ka hatramin'ny roapolo sy roa arivo dia efa hita zany reo fa ilay ankizy eto an-toerana zany ataontsika hoe 7 isan-jaton'ny mpilalao zany dia ankizy eto an-toerana daholo fa ny miavany velany indray zany ankizy monina teto izy miasa eto ny ray aman-dreniny dia zay nampatonga ny ankizy avy any amin'ny faritsy ny atsina ivelan'ny faritsy ny atsinana milalao eto fa tsisy hoe mpilalao avy any ivelany fa tafatsangana ao Toamasina kosa ny rugby academy izay amola vilana ireo ankizy any toerana eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena sy fanabeazana izay isy iaina ao anatin'ny hoe tontolon'ny fanatanjahantena sy ny fanabeazana ankizy mahery ny 7 no beazina ao anatin'ny rugby academy any Atsinanana ny namana Norbert no mamitina amintsika ny makasika an'izay academy ho an'ny baolina lavalava any amin'ny faritra Atsinanana izay. Tsy mianana fotsiny amin'ny fampianarana ny taranja baolina lavalava ny ligy ny Atsinanana fa mitay izay ireo tanora hiaro ny tontolo iainana ihany koa. Ankizy misa 70 manomboka eo amin'ny 9 taona ka hatramin'ny 20 taona no beazina sy volavolaina ao amin'ny rugby academy any Atsinanana. Mitazona izy academy rugby Atsinanana dia mitaiza ankizy ara-panahy, ara-tsaina sy ara-batana. Dia natsangana ny fikambanana nanomboka tamin'ny volana marsa 20 fa tamin'ny janoary 20 vao tapazoram-panjakana. Miezaka foana zany loatra any hatreto manentana ankizy satria mbola betsaka ny ankizy miazy matahotra moa ny ray aman-dreny koa. Izay zany miezaka manantona ankizy mihitsiny. Inona moa no tena tanjonareo anatin'ilay izy? Ny tanjona hoe mampianatra hoana moa zany fiainana. Ia, ohatr'izay mampianatra mihitsy zany fa tsy voatery hoe rugby ihany no atao fa be. Azo ampitana hafatra tsara ny taranja baolina lavalava Ondry Matodiana Andre Tanjona tompona andraikitra teknika ny rugby academy Atsinanana. Akademy rugby Atsinanana dia voalohany indrindra ny amivoya ny fiarovana ny tontolo iainana aloha ny voalohany indrindra. Raha malala zany amin'izao fotoana izao fa manomboka mimpolotana ny tontolo iainana dia miezaka zany izay atao anatin'ny akademy rugby Atsinanana manabe sy mampianatra an'ireo ankizy mandrafitra ny akademy rugby ary mampita anazy ireo zany ny fomba entina irovana amin'izay. Ny rugby moa dia anisan'ny fitaovana entinay manapita ny fanabeazana. Ao dia misy ny fanabeazana ara-tsaina, ara-batana ary ara-tsaina, ara-panahy zany. Ny tanjon'ny akademy rugby Atsinanana dia mbola vola ireo tanora valoko hatramin'ny 20 taona lazo vavy zany eto amin'ny faritra Atsinanana ary marihana fa efa anatin'ny fokontany maromaro zany zao no misy ny akademy rugby Atsinanana. Misy ny fanazarantena, misy ny fifampivondronana an'ireo ankizy zany isaky ny alarobia sy ny asabotsy. Ao anatin'izany misy ny fampianarana ny rugby, fampianarana azy ireo hikolokolo sy hiaro ny tontolo iainana zany. Amin'ny ankapobeny somary mety anahirakirana kely amin'izy ireo zany ny fandraisana zavatra izay fa miezaka hatrany izay zany maneho manoro ary manapita zay tokony ho tandrify amin'ny taonan'izy ireo amin'ny resaka fiarovana izay tontolo iainana izay ka izay indrindra no entinay hatrany zany manao kilalao miendrika sarisary anatin'ny lalao rugby zany entina nampitanana azy ireo zany ny fomba iarovana ny tontolo iainana zany amin'ny alalan'ny fanatanjahantena. Mavitrika ireo ankizy amin'ny fianarana ny taranja baolina lavalava isan'izany Camille izay teratany vahiny monina eto Toamasina. Camille, mon père il en avait fait avant et moi ça me plaît bien aussi. J'aime bien manier le ballon. Qui sont gentils avec moi, ce sont des amis. Inona no tonga mba hoe hianatra amin'ny rugby?
Manaraka ny dadanay. Manaraka ny dadanareo? Mampanao rugby ka dadanareo? Dia inona no tena ataonareo aty amin'ilay mianatra aty? Manao fanatanjahantena. Dia inona ny atao rehefa ilay mianatra an'ilay rugby na daholo ny ampianarina anareo? Rehefa mipasy dia prezentena ny tanana. Dia rehefa dia placage. Mora hay sa sarotra ny mianatra rugby? Mora. Tsy matahotra? Saika efa tafapetraka isaky ny quartier ny fianarana ny taranja baolina lavalava eto Toamasina hoy ireo mpiandraikitra. Amaralantsika ny taranja iraisana dia mahakasika ny baolina lavalava makino resahana eto maki vehivavy indray no tiana resahana mba ifatoan'ireo maki vehivavy amin'ny fanomanantenan'izy ireo hiatrika ny fifantsanana andehanana any amin'ny lalao olympique izay ho tanterahana ao Japon ary dia nanolotra tohana ho an'ny reto maki vehivavy reto ny malagasy rugby teny amin'ny kianja nandotam-penaka teny ilaina tokoa ny tohana ho an'izay fanomanana izay indrindrandrindra mba hampilamina ny sain'izy ireo hoentina miatrika izay fanomanana ny fifananana goavana izay tsy moramora tokoa izany fifantsanana andehanana any amin'ny lalao olympique izany. Ao anatin'ny fanomanantena tanteraka ny maki vehivavy amin'izao fotoana izao izay hiatrika ny lalao famerenana ny repesazy edina tapakila andehanana amin'ny lalao olympique. Raha nanao izay ho fa ny mpilalao manomatena dia mezaka mafy ihany koa ny malagasy rugby manohana azy ireo. Fa ny pitony izao no mitondra tohana ara-tsakafo ho an'ny maki vehivavy reto malagasy rugby. Zavatra efa fanao moa zany ty zavatra ty ho fanampiana ny ankizy zany satria iaraha mahalala ny zava-misy amin'izao fotoana izao nefa ny efa somary natao enjakenjana ny entraînement n'ireo ankizy vavy ireo izay hanomana ny éliminatoire amin'ny repesage amin'ny jeux olympiques zany izay atao any Monaco amin'ny volana Jona ary atamin'izay dia ohatran'izao foana moa zany averiko indray izy tsy voa izao akory nanao an'izao ny fédération malagasy rugby zany zao fa fampitony zany hatramin'ny natao anatin'ny confinement ary zany dia mahazo tamin'izao izy manao entraînement zao mahazo sobriry zareo mahazo vary mahazo menaka paty savony ronono siramamy zay zany amin'ny ankapobeny zany ny zavatra omen'ny malagasy rugby zany hoe zay aloha ny ezaka zay ny vitan'ny malagasy rugby ary zay mbola angatahako fanampiana foana zany amin'ny fitondram-panjakana angatahako fanampiana amin'ny ireo malalatana zany ireo partenaire sy sponsor mba ahafahana manoana an'ireo ankizy ireo na eo amin'ny resaka fanafody sy ny resaka hanina koa ary dia efa mena vitamine manokana mihitsy ireo ankizy vavy ireo mena ihany koa ny resaka reny zay désinfectant reny zany mikasika ny resaka fahadiovana sy fitsinjovana n'ilay resaka aretina covid ty zany vary menaka siramamy ronono sy ireo sakafo mitondra hery mampatanjaka no zarain'ny fédération ho an'ireo mpilalao maki vehivavy misy 20 marina fa ny 20 Jona 2024 no tanterahana any Monaco France ny lalao fanitsanana firenena 12 avy amin'ny continent dimy no hiady toerana any amin'ny lalao olympique Tunisie sy Madagasikara ny firenena afrikanina amin'ny ity fifanitsanana ity. Taranja n'olotokana no etsika manohy fandarana totosa tantsororo mandidy ny sabotsy 9 febroary lasa teo ny fiadinan'ny tompodakan'ny Madagasikara eo amin'ny cross country ampiazakazaka 520 no tonga tany toerana ampiazakazaka izay avy amin'ny ligue paritra miisa 4 fa na dia adiny namana Norbert Rakotomalala trano. Mbola nantsaka tokana imampitsotsy avy amin'ny klubany Kospelina Boeny sy Ralisy Nirina Marta klubany 3FB eto Analamanga eo amin'ny azakazaka lavitrezaka cross country nandritra ny fidinan'ny tompondakan'ny Madagasikara izay notanterahana tany Tsorony Mandidy ny sabotsy 9 febroary lasa teo. Mpiazakazaka anisa 520 no tonga tany Bongolava niatrika ny faninanana samy nahatonga solotena avokoa ireo likipatra 420 Analamanga Itasy Matsiatra Ambony Diana Loatra Mangoro Boeny Vakinakaratra Iorombe Amoromani Bongolava
Vatovavy Atsimo Andrefana ary Anosy naneo ny heviny mampitsoty Siralisy Marta taorian'ny fandresen'izy ireo. Efa nanantena tamin'ny napozina mihitsy ilay izy. Efa nanantena tamin'ny herintaona dia efa lasa tamin'ny herintaona dia mbola nanantena tamin'ity. Sarosarotra be aloha satria tena nahazo poa be mihitsy. Sarosarotra be namtinana an'ilay vatana sy namerenana an'ilay forme indray. Somary mafimafy kosa ny entraînement tamin'ity par rapport tamin'ny herintaona satria izy ilay fimoana. Les inclus zany tamin'ny départ zany izy eo amin'ny 400 mètres eo izy mitariky. Lavile nilozako amizay jusque amparany lasany henany lalira le lasantsika jusque amparany satria koa ny lalana koa pilan miady am'le mamitosy zany tena resaky pilan zany zany tena mitadika samantsara zany tsy atahorana fa le zalahy de vérité zany matanjaky fa le fagnomanana zany tsy mitovy ndraiky le metre zany eo misy papa izy hery matanjaka izao ndray aloha le fagnomana zany de boka Antananarivo Mazingazy sy Antsirabe zany tsy mitovy satria Tsoromadidy mafana Mazangahy mafana le mety mitoetsandro le lalana hitako le parcours zany tena mety amako soamantsara le parcours satria tsisy fiakarana fa pilanzisika amparany zay zany le hitako lalana na finaly lalana toy izao kosa ireo vokatra rehetra feno nandritra ity faninanana ity ho an'ny senior vehivavy 10 kilometatra larana voalohany Ralisy Marta amin'ny 3FB 27 minitra sy 20 sekonda larana faharoa Usulala Lainjanare ma avy amin'ny Kospien 20 minitra sy 13 sekonda ary larina fahatelo Rasulertina Lina 13 minitra sy 13 sekonda. Teo amin'ny senior lehilahy 10 kilometatra kosa dia vosotra tompontakan'i Madagasikara i mampitsotsy Kospien Boeny 13 minitra sy 9 sekonda, Ralay Hermanina Patrick avy amin'ny Kosfa 13 minitra sy 9 sekonda, i Jean Patrick avy amin'ny Koscn 13 minitra sy 13. Ho an'ny zazavavy latsaky ny 20 taona 9 kilometatra kosa indray Rasoaniera Ana ao amin'ny CCA-ny Bongolava no vosotra tompontakan'i Madagasikara 13 minitra sy 14 sekonda, larana faharoa Rasoaniera Nathalie Camille avy ao Itasy 13 minitra sy 13 sekonda ary larana fahatelo Isedra Marie mbola avy ao amin'ny Camille Itasy ihany 14 minitra sy 12 sekonda. Ho an'ny latsaky ny 20 taona lehilahy 9 kilometatra kosa indray ny azy ireo Rakoto Arsour Jean Michel amin'ny 3FNS no larana voalohany 17 minitra sy 13 sekonda, larana faharoa Rakoto Malala Jocelyn avy amin'ny 3FB 17 minitra sy 17 sekonda, larana fahatelo mbola Matoky Ferdinand avy eo amin'ny CCA-ny Bongolava 17 minitra sy 19 sekonda. Ho an'ny latsaky ny 12 taona zazavavy 10 kilometatra kosa indray larana voalohany rarina Tenena Miriam avy amin'ny Kamiany Tasy 17 minitra sy 19 sekonda, larana faharoa Ramiada Manantsoa Iasy Avitra avy amin'ny 3FNS 20 minitra sy 19 sekonda ary larana fahatelo Rarimanana Zerita avy eo amin'ny CCA-ny Bongolava 20 minitra sy 12 sekonda. Ho an'ny zazalahy latsaky ny 12 taona kosa indray 9 kilometatra voaositra ho tompontakan'i Madagasikara Iniry Antsodone avy eo amin'ny CCA-ny Bongolava 20 minitra sy 3 sekonda, faharoa Razafy Arson Vatsy avy amin'ny Atsaky 20 minitra sy 15 sekonda, larina fahatelo Todiny Jery Casy Plus avy any Antsinanana 20 minitra sy 15 sekonda. Latsaky ny 9 taona zazalahy 10 kilometatra larina voalohany Razafindraza Julio avy amin'ny Consonnom 52 17 minitra sy 13 sekonda, raha faharoa Pactera Jean de Dieu avy any amin'ny CCA-ny Bongolava 17 minitra sy 15 sekonda ary larina fahatelo Ramoary Mirina Jeremy avy amin'ny CCA any Bongolava 17 minitra sy 15 sekonda. Ary namarana ny fifaninanana ny latsaky ny 9 taona ho an'ny Skajy zazavavy 4 kilometatra, larana voalohany Tombontsoa Sandra avy eo amin'ny ACAD Diana 10 minitra sy 13 sekonda, larina faharoa Manandray Be Antoinette Kosrom 52 10 minitra sy 17 sekonda ary larina fahatelo Razafindrabe Edouarda Atsimo Andrefana 10 minitra sy 14 sekonda. Atratra ny tanjona ho an'ny Fédération Malagasy ny taranja fototra atletisme Uramatoa Norolalao Andriamazo nandritra ny fiadinan'ny tompontakan'i Madagasikara cross country natao tany Atsororo Mandidio mitondra fanazavana ihany koa ny tenany amin'ny toan'ny fandaram-potoana ho an'ny Fédération Malagasy ny taranja atletisme. Afapo dia afapo ny Fédération Malagasy ny atletisme raha ny fandraisana anjara ny ligy samihafa ny niveau ny atleta ary ny fizotra ny fifaninanana dia afapo izahay nafinaritra ny fifaninanana ela tsy nanao
compétition ny fédération noho ny ameana ara-pahasalamana ka na ny atleta na ny mpandray anjara rehetrarehetra na ny entraîneur na izay ko faly de faly satria mba nisy vokatra zany netiny ankizy afaka netiny nody ny fanaovana entraînement hatramin'izay mba nisy finalité zany ny fanaovana compétition hita taratra fa hoan'ireo voalohany a dia ny tsara ny performance zany hoe amin'ny cross country aloha tsy mitovy ny parcours isaky ny isa-taona satria miova toerana zany ny fifaninana isa-taona fa tamin'ity moa le izy kekina piste d'atterrissage zany hoe le izy plat dia hita mihitsy teo amin'ny performance fa ny tsara ny vokatra azony ankizy ary rehefa jerena ambangovangony hoe indrindraindrindra manomboka ny minime ny cadet ny junior dia tonga avy any lafy valinosy ny ireo nandresika ny fadaram-potoana manaraka amin'ity volana febroary ty na farafatarany voalohany volana marsa dia isy test ohatrany hoe mitinina kely ho ataona tokony testa ifidisafidanany ankizy andeha ny mitinina la réunion sy Maurice fa io moa tsy fantatra raha ho isy ihany fa ny zavatra ilaina misy compétition anankiray aloha mba ahafahany ankizy zay nanomana ivoaka ny tanjany dia orinan'izay amin'ny faran'ny volana marsa mandeha makany Mahajanga izay iady ny tompon-dakany Madagascar eo amin'ny semi-marathon sy 5 km. Madiva ho vitany kianja manara-penitra ho an'ny baolina kitra ao Betafy sy ny any amin'ny kianja Rasolonjatovo Ambatondrazaka nidina ifotony nijeriny fisotrony fanamboarana sy ny fandroson'ny asa moa Andriamatoa Tinoka Roberto ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena ilainy toerana isatsokadiny eto Madagasikara tokoa ny fananana an'izany hoe kianja manara-penitra izany ho an'ny fampandrosona ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny sy hoentina ireo tanora isa-paritra. Isan'ny nahazo kianja filalaovana baolina kitra manara-penitra ihany koa ny distriktany Betafy. Ny alahady teo dia nidina ifotony nijery ny fandroson'ny asa fanamboarana Andriamatoa Tinoka Roberto ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Taorian'ny fitsidihana nataon'ny ministra dia tombanana efa vita hatrany amin'ny 20 isan-jato ny kianja manara-penitra eto Betafy. Tsy ela ihany koa dia iverina milaza ny voromaherina loatra izay isan'ny kliba nanana ny lazany tao Ambatondrazaka. Isan'ny nahazo kianja manara-penitra ihany koa Ambatondrazaka. Tombanana efa ho vita hatrany amin'ny 5 isan-jato ihany koa ny kianja Rasolonjatovo. Nambaran'ny ministra Tinoka Roberto hatrany nandritra ny fitsidihana nataony fa tombanana ho vita amin'ity taona ity avokoa ireo kianja manara-penitra rehetra nataony ny fanjakana. Mamafisin'ny ministra Tinoka Roberto hatrany fa ny fanatanjahantena no amerenany indray ny ampom-pirenena izay velirany fahatelo ambin'ny folo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Dia iny fanadihadina iny anko no entina manakatona ny fandarana mahery amin'ity ariva ity akasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ety ampamaranana dia tsy hainy tsisy oatra ireo namana niarana natotosa tamin'ny tenako izany fandarana izany teo namana anao Robert Kotomalala zay niarana anao fanadihadina tamin'ny tenako i Bosco no naka ny sary ireo main kosa no napita ny sary sy feo ho tonga tany atokantranotsika tsirairay avy tany mamy fotoanantsika manaraka indray avelo matoboko. Svelte Fitness Club nanolotra anao teo. Voulez-vous perdre jusqu'à 30 kilos, changer de garde-robe ou avoir une taille plus fine et plus svelte? Votre souhait sera exaucé chez Svelte Fitness Club 6 à Bypass. Tout est possible car nous sommes là pour vous aider à atteindre votre objectif à l'aide du sport tel que le cardio, le full body, le dancing fit, le CAF et la Zumba. Sans oublier le coaching minceur et diététique ainsi qu'un suivi hebdomadaire. Une équipe dynamique, accueillante et professionnelle vous attend. Alors venez vite nous voir.